Dada, Ah! rehefa andeha hiakatra any Antananarivo any ianao dia mba hitondra maillon aho e. Ataonao inona izany ireny ravin-trondro ireny e? Tsy maintsy hoentiko ireto ataoko reversako. Sao dia any any an-dalana any atereny zava-manasatra dia tsisy rambiazina any. Sady tsisy kolakola katsaka intsony aho. Eny ary e. Aza adino ilay maillon-ko an, ataovy an'ilay tsaratsara ireny ny maillon-ko fa maika hilomano eny amorona aho amin'ilay Didier Paka. Maillot ana Barcelone sa maillot ana Real Madrid? Maillon de bain fa ianao koa izany. Antananarivo any misy an'ilay maillon de bain lamaody amin'izao ireny. Efa manomboka mitsalotsaly koa seza ity, efa manomboka bitabitaka mahitsy ka. Raha ohatra ka hoe vita seza tsara mampiditra omby sy mamaha kisoa hariva dia hiakatra kely Antananarivo aho maka haka entana dia asiako an'izay izany. Ie, ataovy an'ilay tsaratsara ireny. Drisy, aza matahotra sisa. Sao dia variana manao rami ery any Chantal ery indray fa dia efa milaza sisa aho zay. Sisa mazoto hivarotra. Mazoto aho ko, za indray ve efa tolorana fotsiny dia Sady mbola ndao anie mahita hiadana. zany sisa ohatran'ny manao rami eraky ny tanàna fotsy ery any any ery. Avao ireto omby ireto rehefa kelikely atao fa sao dia tara taxi-brousse aho. Azo sisa izany e. Tsy azo ndray ny any tanàna Sady tsara o! Aiza lesy no hitondra an'ity lesy na ho any an-dafy aza lesy. Mba tsara entana koa ry zalahy o! Mora daholo, mora daholo e! Mora daholo ny entana. Ah, ahoana zoky ah, reny ny maillot de bain. Afaka andramana ny caleçon ah. 4000 daholo dia efa mahazo maillot de bain. 4000 reny ry neny a. Mora daholo, maillot de bain fentina milomano e. Azafady aloha ihany aloha mba zava nefa nga nareo ihany no tokony hizaha an'ity zavatra ity eto. Ao aza mifanosika, aza mifanosika fa mahazo daholo. Tsara eto zavatra tsara salavoa ifandrombahana sao dia ahoana re. Oh. Efa le teo ty e. Ary efa dadanay e. Elaela izany. Ary raha sazana tao an-tanàna tao mihitsy kely ah, Eo elaela foana fa raha dala ty mampiadipiady kely. Antananarivo aty ko. Mampiadipiady kely aty amin'ny ville aty aloha e. Baribary dama. Zavo mody lahy lahy. Mody lahy izy? Adalain'ny lahy fotsiny tao hono zany dia mody nitsoahan'ny lanaka aty Antananarivo aty rehefa nahazo Ah, kely iny lahy. tsisy an'izany dadanay fa mba le vokatry le fiainana mafy be any an-tanàna dia mba mankaty Antananarivo mitaditady kely e. Fihetsehana. 4000 a? Atao firy lesy? Anankiroa. Misaotra betsaka. Ahoana raha atao efatra madama? Atao efatra hono. Madama, raha misekely io. Mba tsara entana le tsy elako. Ie ohatra mba tsaratsara kely aloha izy androany e. Za hoa takalona le tsy azon za Ahoana? mba naka entana zay anisy fotoana tonga de paty an-dama tao anatin'le bala friperie tsy ta herika tsotro mahitsy ka aleoko nanetsa tany tanàna. Ianao kosa sao dia tsy nahay nahaketana kosa ianao ry dadanay vao. Za ve mahalala ze ao anaty anao fa fa tonga de efa noentiko fotsiny de zay no izy fa Tondro ry zoky tondro ny ankizy e. Ao Andoranofotsy ao maka. Fa ahoana haka entana ka dadanaivo? Haka raha ohatra ka hoe mba hoentin-dany amin'ny zavatra tsara. Ieko sady ho fety zao efa manomboka ho avy ny ririnina ho avy mandeha zao ny tsena. Ao amin'ny Nirina Friperie. Aiza? Ao amin'ny Nirina Friperie ao Andoranofotsy. Izy io ka, anaky telo. Telo? Ah, iray maraina, iray atoandro, iray hariva. Zao ary. Tsy maninona raha tonga dia vidiako ireto an'lah ireto dia mba za no mivarotra eto androany. Ho amidinao ve ireto? Dimy. Ah, misaotra betsaka ah. Vola mikararana reto tsy nanao vola voa kely tsika Ah, aty an-tany tsy ianao akory dada. Ora ka vola Mba mety mba ho mampiady. ataony ah. Mety ka ve ianao? Mba ho ataony ah. Dia tonga dia hody avy nefa ny tsena ohatra mba misy mandray. Telo. Ah, misaotra betsaka ah. Ie. Atolotra manajifo merim-bola daholo le zany. Ie, za tena mba gaga. Ka le entana koa amin'le tsara dia ohatra tsy dia tiany Mba angory lesy dia mba ho etoana eh. Dia ahoana mbola mba mandeha anie ny tsena ry dadanaivo e? Mba ho etoana lesy ohatr'inona tomboatra azon'ny lahy aty dia omeko an'lah fotsiny izay tomboatra fa mba mijaly nge lesy aho. Telo? Meno 70 ah? Na mbola sivy Tonga dia alina fa andeha mba ho tsika. eto angory fotsiny io aloha. Efa tsy ho varotra intsony lesy zay aloha fa andeha kely e. Ie, tsy ho varotra hoy zay e, tsy ho varotra hoy zay. Dia ahoana? Andao ahorona reto. Andeako. Ie. Andao ary. Ie, tapita eto. Mepita ve? Ie, tsy esy anao mepita. Aiza nafako mepita amin'io ry teo fa mba mahatahorana Andriamanitra. Tsy mifampitantana tsy esy anao. Tantanako a. Andao ary. Ndao dadanay fa mandrosoa ato. Tena mahita couloir mihitsy kely tsy lahy ty letsy. Ato ilay nirina friterie ato. Boy kely ohatran'io raha dia mahita. Ao mandroso dadanay fa nahoana nareo a? Salama nareo e. Ahoana ahoana? Salama. Name. Za friperie izay mitsamako. Hoe aty aminareo foana hono ny adala maka dia za vao nahita ny adala tonga dia hoy hoe tsara letsy zany entany lahy zany. Tsara Misy hatramin'ilay karazany maro ny entana taminay fa inona no mety amin'ny dadanay? Ho anareo izay mila balle friperie zany azo antoka sady mora de makinesy nareo aty amin'ny Nirina friperie mody. Zay le izy a. Zay mihitsy le izy. Misy laharan-taraby le izy fa reo lazainy le bandy bogosy be eto akaiky ity le izy. 034 52 137 92. Ainy. Misy fa misy manana page Facebook ty ry zareo a Nirina Friperie mody. Zay mihitsy. Zay mihitsy le izy eo. Mino fa tsy diso zay. Tsy diso ka. Ah. Ao amin'ny Nirina Friperie mody le Ah. page. Ah, eh. Na zareo zany afaka makaty koa. Ie, tena azo antoka izy, ndry zay ary no tena azo antoka le makaty mihitsy. Dia amin'izay afa-po tsara rehefa mijery entana, azo antoka 100%. Tsy reka kely vetivetiky nareo makaty Andoharanofotsy a. Eo amin'ny arrêt bus boulangerie. Dia tonga dia fotsika tonga dia tazanareo tonga dia misy hoe friperie Nirina friperie mody eo. Fa tonga dia sahala amin'izao hoe. Ary ahoana marina ny any amin'ny faritra ry dadanaivo? Any amin'ny faritra zany a, afaka manao livraison koa zareo. Dia afaka mikomandy nareo zany efa le numéro efa apetrako ao ambony eo fotsika numéro an'zareo dia apetrako koa page Facebook zareo dia efa tonga dia efa tsidivanareo na atsovanareo keo fotsika izy. Fa tena mahafinaritra nama ty azon'ny tena tsisy fitaka nanazy ny lamba. Aza mandeha any an-kafa any tsofa za fa dia mety olana anareo fa any an-kafa any zaho nandeha nisy fotoana fa tonga dia faty an-damba tao anatiny. Zava-doza. Tsy hoe fa nisy diboky kely zaho raha mangidy kely zao any an-tanàna any zao a. Fa zao raha rano zao le hanina. Tena Andriamanitra letsy e.